Deotornomia toko fahadimy. Ny amin'ny didy folo. Ary i Mosesy niantso ny Israely rehetra ka nanao taminy hoe, Ry Israely ô, mihainoa ny didy sy ny fitsipika izay lazaiko eto anatrehanareo anio, ka ianaro ireo sy mitandrema mba hankatò azy. Jehovah Andriamanitsika nanao fanekena tamintsika tany Horeba. Tsy tamin'ny razantsika no nanaovan'i Jehovah izany fanekena izany, fa tamintsika, dia isika rehetra izay samy mbola velona eto anio. Niteny nifanatrika taminareo Jehovah tao an-tendrombohitra, tao amin'ny afo. Izaho no nitsangana teo anelanelan'i Jehovah sy ianareo tamin'izany andro izany hanambara aminareo ny tenin'i Jehovah, fa natahotra noho ny fahitana ny afo ianareo ka tsy niakatra tao an-tendrombohitra, ka hoy izy, Izaho ny Jehovah Andriamanitrao, izay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, tamin'ny trano nahandevozana. Aza manana andriamani-kafa fa Izaho ihany. Aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao, na ny mety ho endriky ny zavatra any amin'ny lanitra ambony, na izay ety amin'ny tany ambany, na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. Aza miankohoka eo anatrehany, ary aza manompo azy. Fa Izaho Jehovah Andriamanitrao dia Andriamanitra saro-piaro ka mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka hatramin'ny zafiafy sy ny zafindohalika, dia amin'izay mankahala Ahy. Nefa kosa mamindra fo amin'ny olona arivo mandimby izay tia Ahy ka mitandrina ny didiko. Aza manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao, fa tsy ataon'i Jehovah ho tsy manan-tsiny izay manononona foana ny anarany. Mitandrema ny andro sabata hanamasina azy, araka izay nandidian'i Jehovah Andriamanitrao anao. Henemana no iasanao sy hanaovanao ny raharahanao rehetra, fa sabatan'i Jehovah Andriamanitrao ny andro fahafito. Koa aza manao raharaha akory ianao amin'izany, na ny zanakao lahy na ny zanakao vavy, na ny ankizilahinao na ny ankizivavinao, na ny ombinao na ny borikinao na ny biby fiompinao rehetra, na ny vahininao izay tafiditra eo am-bavahadinao, mba hitsaharan'ny ankizilahinao sy ny ankizivavinao tahaka anao koa. Ary tsarovy fa andevo tany amin'ny tany Egypta ianao, ka tanana mahery sy sandry nahinjitra no nitondran'i Jehovah Andriamanitrao anao nivoaka avy tany. Izany no nandidian'i Jehovah Andriamanitrao anao hitandrina ny andro sabata. Manajà ny rainao sy ny reninao, araka izay nandidian'i Jehovah Andriamanitrao anao, mba ho maro andro ianao, ary mba hahita soa any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao. Aza mamono olona, aza mijangajanga, aza mangalatra, ary aza mety ho vavolombelona mandainga hanameloka ny namanao. Ary aza mitsiriritra ny vadin'ny namanao, ary aza mitsiriritra ny tranon'ny namanao, na ny taniny, na ny ankizilahiny, na ny ankizivaviny, na ny ombiny, na ny borikiny, na izay mety ho an'ny namanao akory aza. Ireo teny ireo no nolazain'i Jehovah tamin'ny feo mahery tao amin'ny afo sy ny rahona ary ny haizim-pito, raha nivory tany an-tendrombohitra ianareo, ka dia tsy nampiany intsony, ary nosoratany tamin'ny vato fisaka roa ireo ka natolony ahy. Ary efa renareo ny feo avy tao amin'ny haizina, raha nirehitra afo ny tendrombohitra, dia nanantona ahy ianareo, dia ny loham-pirenenareo rehetra sy ny loholonareo, ka hoy ianareo, Indro, efa nampahitan'i Jehovah Andriamanitsika ny voninahiny sy ny fahalehibiazany isika, ary efa rentsika ny feony avy tao amin'ny afo, koa efa hitantsika androany fa Andriamanitra miteny amin'ny olona, nefa velona ihany izy. Koa ankehitriny nahoana no ho faty izahay? Fa handevona anay io afo lehibe io, raha mbola mandre ny feon'i Jehovah Andriamanitsika indray izahay dia ho faty. Fa iza moa tamin'ny nofo rehetra no efa nandre ny feon'Andriamanitra velona niteny tao afovoan'ny afo tahaka antsika ka velona ihany? Manantòna ianao ka mihainoa izay rehetra holazain'i Jehovah Andriamanitsika. Ary ianao no aoka hilaza aminay izay rehetra holazain'i Jehovah Andriamanitsika aminao, dia hohenoinay ka harahanay izany. Ary i Jehovah nandre ny teninareo, raha niteny tamiko ianareo, ka hoy izy tamiko, Efa reko ny tenin'ireo olona ireo, izay nolazainy taminao. ka tsara izay rehetra nolazainy. Enga anie ka mba hanana fo toy izany izy atahorany ahy sy hitandremany ny didiko rehetra mandrakariva, mba hahita soa izy sy ny taranany mandrakizay. Mandehana ka lazao aminy hoe, Miverena any an-dainareo ianareo, fa ianao kosa dia mijanòna eto anilako, ka holazaiko aminao ny lalàna rehetra sy ny didy ary ny fitsipika izay hampianarinao azy mba harahany any amin'ny tany izay omeko azy ho lovany. Koa tandremo mba hanao araka izay efa nandidian'i Jehovah Andriamanitrareo anareo, aza mivily na ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia, fa ny lalana rehetra izay nandidian'i Jehovah Andriamanitrareo anareo no alehanareo, mba ho velona ianareo ka hahita soa, ary ho maro andro any amin'ny tany izay holovanareo.